Iza koa ty mandodona amin'ny andro 12 amin'ny andro fihinanan-kanina? Ah, zanako lahy. Aleo aloha kala kely na dia Covid ary. Salama. Salama tsara zay. Tena le lehibe mihitsy. Aiza koa maman mba finatinareo mantsitsika kely zay. Mialohan'ny hidirana, mialohan'ny hidirana, aiza le fanafodiko? Nanafatra tsara ny kala kely hoe hoeto le fanafodiko. Azafady Fanafody aloha. tension. Fanafody? Fanafody tension, ka efa fantatra ialahy hoe efa firy volana no mihinana an'izay a. Aiza le fanafody? Na. Chérie ahita lahy, tsika be course be, tena ohatran'izany foana. Fa ianao nanafatra anazy? Nanafatra efa 10 hafatra. Za ve tsy fanahiniana vao miditra fanafodiko a. Tsika be course be. Ah, tena hoe nampiditra ny tension-ko mihitsy tadiavin'ny kala kely io mampiteny. Aiza le fanafody aloha, misy sa tsisy? Zany misy ve sa tsisy, fa zay tsy mahafantatra an'izany mihitsy e. Amin'ity trano ity izany, porofon'ny olona mpiditra izany no lovadinao. Tonga dia andana mivoaka dia hoento ny fanafodiko rehefa miverina eto. Izany no vady hovadiana izany. Andrena. Avia ianao aty e! Fa misy inona, misy inona? Masiso be hoa le sakafo ato. Ie, Le akoho sy le hena simba be daholo fa aleo ariako ireo, ariako ireo fa efa simba be. Tsy arina, tsy arina. Volako ny tadaviny. Ka masiso be atao inona ho anao nefa masiso? Tsisy arina izany ireo. Omeo an'i mamanareo ireo sakafo ireo fa tsy arina izany. Vola ange nividanako an'io e. Andray. Tsisy inona fa isotroako e, rosoina aina aloha nareo. Aza misahirana mama fa. Dia mafana lahy. Hay, misaotra ary. Aleo anazy, aleo anazy fa tsy manina za tsy misotro. Ka izy le tsy misotro an'le dite antsika, mipetraka eto nareo roa dia mahatsiarotsiaro kely an'le, iza moa le tovovavy le tsara tarehy kely iny? Iza le efa bevoka be an'lahy iny, le efa ho teraka iny? I Fleurette, Fleurette iny mahatsiaro kely an'io hoe raha mbola teo iny dia efa nanana zafikely nandehandeha eraky ny ity trano ity aho ohatr'izao. Iza koa? Ma, ah andraso aloha, iza le avy any La Réunion iny? Jeanne iny sa Jeannine moa? Izy le lava volo be hatraty le ohatran'ny tena mitopatopa be iny. Iny koa no te, nanana, heverin'ny olona fa fiarakarana ny fianakaviantsika raha iny ny vadian'lah. Reny foana hoa no teneniko an'lah ry vadiana reny tsara tarehy kely reny. Sa, fa elah koa nge adala tsy azoko inona tsy nanambadian'lah an'i Annette. Ary elah tena tia miarakaraka amle ety ety mihitsy rehefa teto aho vao nandihy Fleurette, Mariette, Jeannette, Claudette, iza koa? Marrainette, Bavette. Za lesy tena mandinika mihitsy tena efa tsy mivaky lohan'le ray aman-dreny intsony nareo angaha ohatr'izao lasa mpanankarena be ohatr'izao fa tsy ny fanasako lamba anie no nahatonga anareo tafita ohatr'izao tamin'ny fiainana e! Ka mba miasa mama. Jereo nge kala kely ty angaha efa dia maloto be mihitsy ny tranoko angaha fieritreretan'i kala kely. Aleo izy mba hanadio e, aleo izy mba halandama trano mama e. Fa kiraro le zanako fa efa hanadio ihany ndry attention aby ty efa miakatra. Kay! Ay! Tanana fa tanana avy aiza ny tanana iny? Mafy toto be ohatran'ireny lamaky ohatran'ireny famaky ireny. Kay! Ay! Mialà! Hay! Mama kosa dia efa kizitina be mihitsy izy fa manao massage. Hay! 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 Sa tsy mikitika izy izany, mialà! Vao avy lavitra fotsiny dia efa manaintaina be, miala! Tena faly be aho fa tonga aty nareo, tena hoe vanginareo sady tsara tarehy kely ny rafozambavy koa na kibo za. Misy vavy. Tena faly mihitsy kokoa zay maka aty. Ndry ve mieritreritra fa dia ho ataoko vadin'iny zanako iny ndry? Inona moa no idirako amin'izany saison miaraka aminazy? Efa miteny an-dry ve dia mieritreritra? Tsisy idirako Na ty vondro tsotra e. Na ty Ianao mbola reniny, ianao mbola olona lasa fa za fa Manina ny reninareo? Na ty volon-dry tsotra kely ty ara ve ki tsy ho tiako ry Mickaël jereo ty izy tsara. Andana alefa za fa tsy tia anaty tomobile. Ampanaoviko ny dôma mamy e. Ataovana ny dôma. Ao fanamboarantsika ronono izy ty neny ty raha vao mafana. Boboy daholo. Aza atao an'izany mihitsy. Ty sotroy Za miaraka aminy moa zao. Ty amboary ihany. Hay efa tonga elah. Ty ronono. Ronono nido efa hoe karakarainay. Anaovana nido elah. Tsara be mihitsy ty nido ty fa andraso karakaraina. Iaina amboary, amboary akia io to zanakitsika lahy io a. Aza matahotra Tianay mama ve fa lahy, karakaraiko tena tsara kely mihitsy vehivavy nentin'ny lahy ato an-trano io, ino no tsara indrindra. Avela kely aloha nareo an, hanao zavatra kely vetivety. Andeha sady ianao? Vetivety fotsiny averina avy Zay eo. azy, ok. Dia ino akia mama? Sotroy ihany ny tolona an'iny. Do do do.